Vokatry ny fiarahamiasa teo amin'ny gendarmeriepirenena sy ny miaramila BIA aty amin'ny faritra Orombe dia rongony milanja 20 kilao no tratran'izy ireo tao amin'ny fokontany ampany kommune sy distrika ny akora. Nodorana avy hatrany ity rongony ity izay natrehany solotenam-panjakana isan-tsokajiny sy ireo olom-boafidy aty amin'ny toerana. Ny tiako marina voalohany moa dia mbola ao anatin'ilay hetsika ngeza be izay ataony gendarmerie amin'izao fotoana izao. Opération Mandiona tao azy. Isaorana ry zareo amin'ny BIA zany satria nanampy anay BDB amin'ny izay opération ataonay izay ary anisan'ny vokatra anankiray zany a ny fiarahana miasa io hitantsika androany io. Ao anatin'ny ataoko hoe fihetsika tsy maintsy hotaterahana mandritra n'ity opération Mandio ity a ny fizahana amin'ny fotiny a ny toerana ambolen' ny olona andreny rongony ireny dia ho hitanareo mian-dalana moa ny vokatra tsy maintsy ho azo koa ao arinan'izay hetsika zay. Taloha izy io dia atao amin'ny faritra na amin'ny inyreny vohitry ny faritra Orombeny mihitsy no mandalo fa efa henjana be zany ny pepetra ny raisina tao a dia ny vilalana indray ireo mpitondra rongony ireo a dia miodina ty amin'ity faritry Iakora ty a distrika ty dia mahazo ny distrika ny Vohibe iny a de mivoaka any Tambobe a mahazo an'ny commune ny Vohitsaoka iny a any amin'ny faritry ny commune ny Akaramena. Mbola eo am-pikarona ny tompon'izay tafapiritsaka izy ireo amin'izao fotoana izao ary mangataka ny fiarahamiasa amin'ny vahoaka mba hanome loharanom-baovao amin'ny gorana ny fivezivezeny zava-mahadomelina tahaka izao.